Herinandro vitsy lasa izay no hita teny an-tsena teny ny fiakaran'ny vidin'ny saribao. Hatramin'izao dia tsy mbola nahitana fidiana ny firy ny vidin'izany eny amin'ireo tsena eny rehetra eny, fa araka ny nambaran'ireo mpivarotra dia olana any am-potony mihitsy no antony izao tsy fidinan'ny vidin'ny saribao izao. Na dia efa misy azy ireo toeram-pivarotana alina fandrehitra no mampidina ny vidin'izany eny an-tsena, dia mbola misy ihany kosa ny tsy mbola nahitana firy izany fidinana izany amin'izao. Tahaka ity mpivarotra ity dia mbola mahatratra 2 alina ariary ny iray gony ary 4 alina ariary ny iray amin'ireo gony lehibe. Mbola lafo ireo mpivarotra ny hakana ny arina sy ny vola lany amin'ny fakana izany. Ny olana any am-potony na any amin'ireo toerana fandoroana ala no antony, satria sakanan'ireo tomponandraikitra izany raha ny fanazavana nentin'ity mpivarotra ity. Io no antony mbola tsy dia mampidina loatra ny vidin'ny arina. Ny 500 ny Malagasy anefa dia mbola mampiasa arina fandrehitra avokoa andrahoana ny sakafo, hanika mikaikaika ireo mpikarakara tokantrano, renim-pianakaviana, manoloana izany satria mitombo ny fandaniana. Taloha nanodidina ny 2 arivo sy 1 alina ariary ny iray gony amin'ny arina fandrehitra.